Dobo-drano tanteraka amin'ity tokantrano iray ato amin'ny fokontany Tsararano Nosikely ity, isaky ny tonga ny fotoam-pahavaratra. Efa tafiditra hatrany anatin'ny trano mihitsy ny rano. Isan'ny antony mahatonga izao hoy ny fahazavan'ny tompon'ny trano, ny fahatsentsenana ny lakandrano, izay miantoka ny fivoahan'ny rano avy ato anatin'ity lakoro ity. Ny fadoboana ato aminay aloha nisy hatramin'izay hatramin'izay izy ity, nisy trano roa izay tato. Taloha izany izay vao mipetraka teto mbola tsy nisy an'i Gastro izay sy ny tompon'io trano io no teto. Fa naraka izay roa tonta fa nisy canal tao anelanelanay roa un mètre et demi. Canal be tsy ary dobo ohatr'izao izay tamin'izany satria ny ranonay avy ato migoriana dia ao daholo, nenazy eo ao daholo. Taty aoriana namidiny le toerana. Ny ao afarany ao, le madama tao nilaza fa anazy canal public io nanorenany trano, nitapenany le canal be nay. Efa nandeha tany amin'ny la voirie zay nifamezivezy tamin'io moa tsy nahazo ny rariny fa navoakany teo ny taratasy maha canal public anazy. Niady mihitsy zay sy ny tompon'io trano io. Ny lasa nataony canal privé zany le izy. De lasany le tao, tapenany amizay nenay eo azo jerena zany. Namidiny le ramatoa koa moa ty eto aloha ty, zao lasa fa nampiakatra ny azy koa le rangahy tao, tapenany io canal io. De dobo zany zay eto, nefa ny rano avy any amin'ny arabe de mandeha aminay aty, tamizany mandeha tsara tsy de misy rano be ohatr'izao. Nefa zao de io no mahazo anay. Izy io zany taloha, ty raha ty place aminay eto ty ndrô fivoahan'ny rano jiaby avy amin'ny arabe iny. De après amizay revô namidin'le olona tambadika tato le tany de efa nazavainay tamin'ny commune tany hoe io place io satria misy canal be zany, mbola misy sary mihitsy aminay zany mampiseho hoe io le canal be fivoahan-drano eo amin'ny 1 mètre 50 mahery eo angambany izy zay, satria samy nanome partie an-tany zany zay tato sy ireo takilany tany. De revô nividin'le madama tato ambadika tato le tany de lazainy fa hoe canal privé zany hony. De zay zany efa mivezivezy tamin'ny commune hoe ahoana ty canal public, satria fivoahan-dranonay jiaby io, tsy nenay eto foana fa hatramin'ny arabe any zany de efa mandalo mivoaka amin'io eo. De ny commune tany moa zany tsy ohatrohatran'ny tsisy fanapahan-kevitra niraisindreo, de lasa hoe fananan'le olona ato zany le canal, de efa nanorenany trano zany ambonin'le canal. De le rangahy ato ambadika nividy an'le tany vaovao indray zany na namboatra canal izy fa nampiakariny ambony. De zao zany le lalan-drano tsy afaka mivoaka satria le canal nay taloha ambany, le izy zany nototofany de lasa ambony, de lasa tsy afaka mivoaka intsony le rano zany. De io lasa mahadobo be aminay ato, anefa ny amin'ny arabe koa lasa dobo manaraka an'izay. Ny tsy fisian'ny fivoahan-drano no antony voalohany mahatonga izao fadoboan-drano izao, raha ny hita teto amin'ny fokontany Tsararano Anosikely.